Maresaka raha toe-karena eto Madagasikara manodidina ny 530 taonina eo fotsiny ny famokarana trondro eto amin'ny faritra Analamanga tamin'ny taona 17 araka ny tatitra nomen'ny sampandrarahan'ny jony eto amin'ny faritra. Vokatra izay sokajiana mbola ambany dia ambany ary mbola azo ampitomboana betsaka mihoatra izany. Anatrarana izany tanjona amin'ny fampitomboana ny vokatra izany ary dia nanantontosa Atrikasa teny Nanisana afaka omaly ny sampandrarahan'ny jony sy ny harena anaty rano eto Analamanga niaraka tamin'ireo mpiompy trondro izay maniry ny hiditra amin'ny sehatra matianina kokoa. Fanadihadiana momba izay ary entin'ny felana Rakoto Arisolo sy Anjara Rajonarvelo. Hita ho lesika lehibe ho an'ny mpiompy trondro amin'ny ankapobeny eto Madagasikara ny tsy fahampiana eo amin'ny fahafehezana ny teknika ampitomboana ny vokatra. Ho an'ny eto amin'ny faritra Analamanga manokana, tontosa omaly ny Atrikasa izay niompana tamin'ny fizarana traikefa amin'ny fampanatodizana trondro fiompy. Mila miroso amin'ny sehatra matianina kokoa hatrany ireo mpiompy trondro satria mbola azo trandrahana tsara ity sehatra ity ho ny sampandrarahan'ny jony eto amin'ny faritra Analamanga. Dia satria amin'izao fotoana izao zany ny fotoana famokarana zana-trondro raha resaka karpa eto amin'ny faritra Analamanga, eo ihany koa ny black bass. Dikan'izay zany ao anatin'ilay fotoana famokarana an'ilay zana-trondro no ilaina ihany koa ny serasera amin'ny samy mpamokatra zana-trondro mba hifampizara n'ilay traikefa ary ihany koa zany ahitana ny lesoka zany hoe raha izao ny lesoka tamin'ny famokarana tamin'ny herintaona tokony ho hatsaraina zany ilay famokarana zana-trondro amin'ity taona amin'izao taona misy antsika izao indray. Niompana tamin'ny karpa ny tilapia ary ny black bass ny fampiofanana tamin'ity Atrikasa ity satria ireo ny maro-mpanjifa eto amin'ny faritra Analamanga. Karazana trondro telo no nentina teto androany, tilapia, karpa, black bass. Nosafidiana ireo trondro telo ireo satria zany ety amin'ny faritra avo tena misy any Analamanga, zany hoe altitude zany any amin'ny 1000 mahery any. Dikan'izay zany ny karpa sy ny black bass reny zany mety tsara ety amin'ny toerana avo. Ny tilapia moa noho ny mahabe mpitady azy dia natao ihany ny famokarana an'izany zanaka tilapia zany, fa zany hoe maro zany ny fepetra arahana mba hanatsarana an'izay famokarana tilapia zay. Mpamokatra zana-trondro miisa 300 manana fahazon-dalana ara-dalàna eto amin'ny faritra Analamanga azo atao tsara ny mampitombo hatrany ny vokatra amin'ny fiompiana trondro hoy ireo mpiompy. Arak'izany dia sehatrasa mbola azo trandrahana tsara eto amintsika eto Madagasikara iray manontolo mihitsy fa tsy ny faritra Analamanga irery izay fiompiana ny trondro izay